Lafim-baovao hafa ny Kaominina ambonivohitra Sambava ny nahazo laga ny voalohany tamin'ny fifaninanana mahakasika ny ady amin'ny kolikoly izay nokarakarain'ny BIANCO tamin'ny alalan'ny structure anti-corruption na STAC any amin'ny faritry Sambava nisy ny lanonany nanolokany loka ho an'izay Kaominina mendrika tamin'izay fifaninanana izay arasika fagnajadiany. Ezaka maro fatao amin'ny andavanandro eo amin'ny fomba fiasa mangarahara no nahafahan'ny Kaominina ambonivohitra Sambava tonga amin'izao laharana voalohany izao. Na koa hoe ny fahaizany amin'ny tantana ny piasanay, ny piasan'ny Kaominina ambonivohitra Sambava mba ahafahany piasa tsy miditra amin'izany kolikoly zany. Dia anisan'izany ny fametranany atao hoe protection sociale. Anisan'izany ny fametranany atao hoe récompense ho an'ny piasa mendrika izay ataonay isam-bolana, ary indray mandeha isan-taona misy ny atao hoe employé de l'année koa. Manentana antsika vahoaka ihany koa zahay manatona aza mavozo birao fa tongava ao aminay raha ohatra ka mila fanazavana bebe. Mifototra amin'ny paikadym-pirenena mikasika ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara ny politika ny birao mahaleo tena iadiana amin'ny kolikoly mikasika ny andraikiny indrindra amin'ny fanaovana izao hetsika izao. Ny fanabeazana fisoroana ary ny fampiarana lalàna nisy ireo fifaninanana izay nandraisan'ny ireo helovelona sy ny sehatrasam-panjakana amin'ny ankapobeny anjara mavitrika dia akasitrahana tanteraka ny fandraisana anjaran'ireo izay mpisehatra voalazako teo ireo izay nampiroborobo ny ady amin'ny kolikoly amin'ny fitoponana izany mba handraisan'ny anjara mavitrika. Marina eto fa nisy arak'izany ihany koa ny fionana mivantana nataon'ny Tale Jeneralin'ny BIANCO tamin'ireo mpampiatra lalàna izay nahitana ny polisy, ny zandary ary ny evanivon'ny fitsarana.